Miasa 24 ora isan'andro ireo teknisianina eo agnivon'ny orinasa Jirama ao amin'ny centrale thermique Amporaha. Ny tanjony dia ny hagnafoagna ny delestazy sy hanome fahafaham-po ho an'ny mpanjifa eto Antsiranana. Foagna manomboka androany ny fahatapahan-jiro amin'ny antoandro, raha ny fagnazavagna nataon'ny talem-paritry ny angovo sy ny akoranafo, Diana Hyacinthe Hubert Fitsaragna. Raha hifandimby kosa ny fahatapahan-jiro amin'ny aligny. Miasa andro aman'aligny ny Ministeran'Angovo sy Akoranafo miaraka amin'ny Jirama amin'ny fampandehanana ny herinaratra antsika eto amin'ny tanànan'i Antsiranana. Isaoragna moa ny fitondram-panjakana izay tsy mitsahatra mizaha vahaolagna amin'ny fampandehanana ty herinaratra eto. Hitantsika ny milina na groupe maro be izay efa navy eto Diego Suarez ato amin'ny centrale-n'ny Jirama Amporaha. Efa eo ampametrahana ireo groupe ireo ny teknisianan'ny Jirama. Isaoragna ny ekipa izay manao ny ezaka rehetra. Amin'izao andro ivolagnantsika niany, efa tsy misy, efa voafafa zegny ny délestage amin'ny atoandro, préciser-na zegny amin'ny atoandro zegny efa voafafa fa mbola miandry ela tsika, tsy ho ela dia ho foagna koa zegny ny délestage-tsika amin'ny andra aligny raha voapetraka zany ireo groupe retraretra izay hitantsika eto amin'io toerana centrale Jirama Amporaha eto. Groupe 17 no efa tonga eto Antsiranana amin'izao fotoagna izao ary ny 11 amin'izy ireo no efa mandeha, ny enina kosa dia mbola miambigny ny fagnamboaragna hangar. Ny ekipa avy ao amin'ny orinasa Secren no efa mandre an-tagnana ny fagnamboaragna ny hangar ao amin'ny centrale thermique Amporaha amin'izao fotoagna izao. Gropy telo hafa kosa ho avy tsy ho ela eto an-tampon-tanànan'i Antsiranana. Ho foagna tanteraka afaka andro vitsivitsy ny delestazy eto Antsiranana raha tafapetraka amin'ny toerany ireo gropy enina izay mbola hagnamboaragna hangar amin'izao fotoagna izao, hoy ny tale rejionalin'ny Jirama Antsiranana, Razafimangatiana Cathy. Miantso fitoniana sy faharetana amin'ny vahoaka ary mampanantegna fa tsy ho ela dia ho foagna tanteraka ny delestazy eto amintsika. Hitantsika eto izany, hitantsika maso eto an, dia misy groupe vaovao an, indesin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao hamahana ny olana délestage ety Antsiranana. Amintsika mivolagna izao an, dia 11 ny groupe mandeha ato amin'ny centrale. Ny tsara ho marihana izany dia ity centrale ataontsika ity an, dia centrale vaovao, izany hoe hamorona centrale vaovao mihitsy ny Jirama ahafahana manome fahafahana antsika mpanjifa ny électricité ary hialana amin'ny délestage. Izay antony izay no mahatonga an'ireo groupe izay hitanareo mbola mangamanga ireo an, tsy mipetraka satria mila angara ireo groupe ireo. Ny angara zegny atao fantatra izy beka tsy marefaka maray izy roboka. Amin'izao fotoana izao zany dia 11 ny groupe mandeha ao amin'ny centrale ny jirama ato. Enina no mbola tsy tafipetraka, izany hoe 17 ny groupe tonga amintsika eto. Ny 11 amin'izy io dia efa mandeha, izay mahatonga ny délestage-tsika voafafa amin'ny jour. Na izany na tsy izany, mbola misy ambiny kely izay angatahana ny faharetana aminareo satria tsapanay ny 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 fiaretana nataonareo ary mbola mangataka izahay ny faharetana satria atsika hametraka centrale vaovao, centrale mba mipetraka amin'ny tokony ho izy izay nankinina amin'ny Secren. Ireo centrale ireo, ireo groupe ireo tsy azo apetrapetraka fotsiny fa mila hangar dia ireo agnatin'ny hangar ireo zany no andrasantsika sisa fa rehefa vita io hangar io dia mifafa ny délestage araka ny voalaza teo aloha. Mitondra fialantsiny izay amin'ny fikorontanana ateraka io délestage io amin'ny fiaignantsika tsiraikaraiky agny. Tsapanay ary tena tsapanay fa sahirana tsika agny nefa ny mbola mangataka izay ny amin'izay fahendrentsika izay satria antsika Diego eto dia hahazo jiro 12 megawatt point six. rehefa mipetraka centrale io. Izany hoe raha ohatra ny ka 11 méga point 1 ny besoin-tsika ka manana 12.6 atsika, dia voafafa zany any délestage eto tampon-tanàna Antsiranana. Mety volagna atsika hoe ela loatra ya, miambigny hely fo atsika, fa magnano raha tsy mora, magnamia raha tsara tsy mora. Izay zegny ny ankasitrahana atsika, ke mankasitraka atsika jiaby amin'ny faharetana ary mangataka ny fahendrentsika ampiandrasana izay raha omen'ny fanjakana zay, satria fanjakana dia tena mijery ary mamaha olana atsika diego ty, fa tsy hoe mizaha fotsiny, fa izy volanintsika iny hoe raha ko tsy ampy, sahirakirana hely zay lasa izy, fa izy koa fo ampy adina atsika délestage io.